akafaliana lalandava tokolaizy tokovavy no ifampiarabako anao any tokantrano any amin'izao andro arivariva izao manana vahiny ngiza be isika izay sambasamba no misy fotoana iarana miresaka amin'izy ireo tately Vandriana avy ao amin'ny Vivano iaraka amiko iresadresaka amin'izy ireo eto ary izy ihany koa no anolotra an'ireo vahiny ireo. Miarabantsika rehetra ny tokantrano tokolasy tokovavy tokasoa anatin'izao fandarana manokana izay nanasambany ireto olona manana toerana eto amin'ny tany sy ny firenena ireto amin'ny androany dia ny ady amin'ny kolokolo ny resantsika ao anatin'izao fandarana izao izay haritra minitra maromaro izay fanasana na resahady hatramin'ny farany fanjoina izany fandarana izany. Araka rehefa nambara ny andriambavilanitra teo dia anolotra n'ireto vahiny ireto tsika tombontsika amin'ny andriambavilanitra izay ato agaviako ato tsy izy zany fa Ramatoa Rabenarivo Saondra izay filohan'ny CSI na ny comité pour la sauvegarde de l'intégrité. Manaraka azy ato Andriamatoa Andrianirina Laza izay tale général ny Bianco ary ny atsy amin'ny hakavana kosa tombontsika amin'ny andriambavilanitra ihany koa dia Ramatoa Ratia Raiso ary mahefa izay mpadrindra nasional ny PAC eto Madagasikara ary manakaiky azy eo kosa dia Andriamatoa Lamina Botsaradi izay tale général ny Samifiny. Iresaka amin'ny ady amin'ny kolokolo sika iresaka amin'ny antsoina hoe kolokolo sika Ramatoa Filoha inona marina moa ny antsoina hoe kolokolo? Ny kolokolo zany dia ao anatin'ny code pénal ny misy azy ary marina fa matetika ny iverin'olona fa hoe kolokolo zany dia ny fifidianana vidy zany service public fa mivelatra be ny atao hoe kolokolo tsy vitan'izany le izy fa tafiditra ao anatin'izany ny fanararotana ny fananam-pahefana ohatra na ny atao hoe abus de pouvoir ao anatiny ihany koa ny détournement de fonds ao anatiny misy isan-karazany le izy ao anatin'ny code pénal misy azy ary mivelatra be ireo infraction isan-karazany izay mety atao hoe kolikoly. Raha nantaniana ireo olona teny amin'ny arabe dia ny Bianco Reriany no ain'izy ireo raha vao miresaka an'ilay hoe kolikoly. Be da be nefa nareo entité efatra be zao no miady amin'ny kolikoly. Inona no mahatonga an'izay raha fahitany madame coordinatrice azy? Fiverako azy aloha dia ny Bianco ngamba no anisan'ny fambatranainainy ary tena hoe raha vao resaka kolikoly dia io fona tena fantatry ny olona tena magaga tokoa zany zavatra zany ka nefa tsy mena tsiny ny olona satria Bianco tena manao ny investigation momba zany resaka rehetrarehetra zany fa ny PAC kosa mantsy na ny fitsarana voatokana hiadina amin'ny kolikoly dia voaingana no mipetraka tamin'ny 2018 ny PAC ao Antananarivo no mipetraka zay ngamba no mahatonga ny olona tsy dia mahafantatra loatra an'le kolikoly. Misy ihany teo aloha rafitra anankiray le atao hoe CPEAC na CEPAC le izy dia io koa efa tany valitaona lasa no niasa izy io fa fiverako azy ngamba niasa mangingina dia tsy dia hen'ny olona loatra le izy tsy dia fantatry ny olona dia zay no mahatonga le Bianco tena fantatry olona fa ankehitriny kosa dia eto ny tena mampafantatra ny poniny mahajanga fa dia tafapetraka somatsara tamin'ny zoma teo ny fitsarana miadina amin'ny kolikoly eto mahajanga. Andriamatoa le général ny Samifiny tsy dia hain'olona loatra nareo? Ia so efa 10 taona nefa mihoatra ny 5 taona nareo? Ie, voalohany koa miarahaba antsika mpanaraka amin'ny fandarana ary indrindra miarahaba anareo rehetra izay miara-mana totosa an'ity fandarana ity. Tsy fantatry ny olona loatra ny Samifiny ho ianao teo ny any zavatra hitako hoe tombony amin'ny zavatra resahana sy indrindra moa zany ny resaka nataon'ny olona teo dia miafantatry ny olona ny ady amin'ny kolikoly. Zay aloha ny heveriko hoe tombony ngeza be ary araba tsara raha toa ka fantatry ny olona ny Bianco izay mpietsehatra voalohany ny ara iskotrany amin'ny tarika manao baolina kitra io misy mpilalao mamiratra fa manana ny anjara toerany daholo na ny mpilalao miara-milalao amin'ny ambony kianja na ny mpanazatra
sy ireo olona zay miara miombona amin'ilay ady atao. Samifinina nanomboka 24 no nanomboka nanatanteraka asa. Ny samifinina mantsy dia rafim-panjakana zany zay mpanangona sy mpikirakira vaovao. Fandikana azy moa zany le hoe Financial Intelligence Unit na Service de renseignement financier. Tsy tena atao hitabataba loatra indrindra amin'ny asa ataony satria mitovitovy amin'ny asa ataon'ny sapapitsikilovana. Zany akory tsy milaza hoe tsy tokony resaka rehefa tokony resaka ary porofony moa zany fandraisan'ny samifinanjara amina fandarana ohatr'izao ka araka ny teneniko teo ny amiko ny zava-dehibe dia niady amin'ny kolikoly efa fantatry ny olona ary manomboka mihafantatry ny olona foana ao misehitry ny ady hevitra rehetra zay atao izy amin'izay no mahavantana ny olona kokoa everiko fa tandrify raha toka mahavantana ny olona ny bianco tandrify atsoatsy raha mahavantana ny olona makany amin'ny fitsarana manokana zay napetraka hiady amin'ny kolikoly fa matokisika fa manao ny andraikitray tsirairay avy zahay ary indrindrandrindra miaraka mientana amin'ny ady amin'ny kolikoly. Tena izy moa zay misy dimy ny rafitra atao ao anatin'ny atao hoe système anticorruption. Ny CSI zany no mpandrindra, izy no manao ny coordination. Fa ny efatra hafa zany dia opérationnel daholo. Manomboka ato Bianco sy ny samifinina ny investigation, makany amin'ny pôle anticorruption ny poursuite, ary Atsoatsy ipetraka ny atao hoe agence de recouvrement des avoirs illicites. Izy zany no agence maka an'ilay fananana azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna ary mamerina azy amin'ny vahoaka. Ireo dimy ireo zany no miara-miasa amin'ny ady mikolikoly. Dia ny CSI ihany koa no garantir zany ny indépendance ny fahaleovan-tena ny ireo mpiara-miasa aminay ireo. Izahay no miaro azy zany amin'ny pression isan-karazany ary mandray anjara amin'ny recrutement sy ny révocation an'ireo izay mitondra an'ireo rafitra anakiefatra opérationnel ireo. Ndremato DG, tale général nareo malaza indrindra. Ya, no malaza anankiray angambo zay fa tsy dia any aloha. Ny tena marina tamin'ny fito sy roa arivo zay no teto. Ary izay no mety halalan'ny olona ny hoe Braoma le tena dinan'ny kolikoly ary ny tenanay moa anisan'ny nametraka azy teto tamin'izany andro zany dia zay koa no mety halalan'ny olona an'ilay izy satria efa somary efa mihoatra ny 10 taona. Ny Braoma le tena dinan'ny kolikoly koa nefa tamin'ny asa zay natao raha teto mifaritry faritra Boeny ireo faritra tena maro mifaritra efatra no sahan'ny eto satria tale resa-paritra no eto Brao resa-paritra no teto ary mbola eto dia fantatry ny olona satria mitety an'ireo faritra ireo amin'ny asa mandrahara azy apatsifika any fa anankitelo fa tsy fanadihadiana ihany ny amin'ny fanabeazana ary io anisan'ny halalan'ny olona amin'ny Braoma le tena dinan'ny kolikoly rehefa nidina hatrany fotony Braoma le tena dinan'ny kolikoly ny hatramin'ny mahakasika ny fisorohana satria ny dirana daholo ireo sehatra miankina indrindra ny ao koa ny sehatra tsy miankina fa indrindra ny sehatra miankina amin'ny fanjakana zay nanatanterahana ny asa ao amin'ny fanatanterahana ny atao hoe paikady pirenena ka zay no antony mety mba nahalalana ny Braoma le tena dina amin'ny kolikoly na izany na tsy zany araka ny voalaza teo dia rafitra efatra lohatra eto ataoko hoe velona misy anankiray izay hoteraka ato izay irariana moa mba tsy ho mafimafy ohatry ny teto Mahajanga tamin'ny resaka paka fa dia irariana mba hoteraka somatsara fa dia be voka tsara izy amin'izao fotoana zao dia irariana zany rehefa tonga zay fotoana zay dia iverina eto koa izay raha sitrakareo ilaza an'izay hoe izahay ireo no rafitra mpiady amin'ny kolikoly. Izany anjara-toerana ny tsirairay fa efa nampahafantarina koa dia tafipetraka somatsara eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ny rafim-pitsarana vaovao ny PAK ohatrany ahoana zany zao ny mety ho fomba fiasanareo ireo satria rafitra maromaro no mitambatambatra ino ny anjara-ndraikitry ny tsirairay ao anatin'izay fitorohana izay anentanantsika ny olona foana hoe sahy miteraka sahy miady amin'ny kolikoly ohatrany ahoana fomba fiasantsika ao anatin'ny PAK ty. Raha ny PAK aloha dia manasazy zay fitsarana io tena rafitra fitsarana anankiray mihitsy io dia manasazy zay ny tena vocation ny pôle anticorruption zay fa raha miteny kosa aloha tsika hoe manasazy
tsy dia hoe manasazy bebe fa tany akory hoe zay tonga rehetra ao dia tsy maintsy hosazina tsy maintsy ampidirina ponja tsy izay kose fa mandinika mpitsara efa somary efa misy sedrana atao tamin'izy ireo a dia mandinika ny raharaha izy a ka rehefa hitany fa hoe mitombona moa zany le eloka e dia manasazy izy ary misy karazana ohatrany hoe politika pénal eo anivon'ny reny rafitra pôle anticorruption io a fa ny politique pénal dia hoe tolérance zéro ny resaka kolikoly zany hoe raha misy kolikoly tombony na ireo karazana eloka zay miditra amin'ny andraikitry ny pôle anticorruption ho nisy ampandro zay nytany sainy ramatoa filohan'ny CSI teo ohatra fa mbola be dia be mbola maromaro ireo eloka karazana eloka dia rehefa mitombo izy moa zany dia manasazy tena miatra tsy antsy miatra ny ohatrany ahoana ny atanatohatra alohan'ny atongavana eny amin'ilay paka ay misy le io ndray dia resaka tena pakady ady eloka satria fitsarana ady eloka ny pôle anticorruption io koa zany tsara petraka tsara mihitsy amintsika vahoaka fa raha ohatra ka hoe resaka ady madio ady tany ady resaka arabola tsy any amin'ny pôle anticorruption zany fery amin'ny fitsarana mahazatra ihany fa raha ohatra kosa le izy ka misy alokaloka kolikoly dia eloka zany ny kolikoly tsinona ady eloka dia zay vao mankao ny raharaha alohan'ny atongavany any amin'ny paka dia mandalo aloha fanadiadiana dia izay no mananana ny bianco manao an'ilay fanadiadiana ifotony amboalohany izy aloha eo ihany koa ngambany ny ato amin'ny samifina koa ngamba tovitovy amin'izay koa kiaroko izy aloha dia rehefa hitandry zareo fa efa mitombona ara-dalàna efa ao daholo ny camarone-pirofo efa azo dia aroso amin'izay le izy makany amin'ny fitsarana any amin'ny pôle anticorruption fanadidina andry bato DG ny fitoriana rehetra ve tonga eny anivon'ny bianco mandeha eny anivon'ny paka daholo sa hoe inona ny mandeha misaotra betsaka mifanotany satria misarika nazava ny zavatra izay mety manjavozavo ho an'ny olona sasany ny amin'ny hoe misy fitarainana ataony dia tsy maintsy ampitainy amin'ny fitsarana mahefy zany tsy marina foana zay satria misy ny fitoroana tsy mitombona misy ihany koa mety natao le kolikoly kanefa tsy ampy ny pirofo hoentiny eny amin'ny fitsarana dia mijanona eo anivon'ny braomalité ny dina amin'ny kolikoly le izy dia mandalo ataoko hoe masotsivana moa ny zana azy amin'ny hoe jereny ireo le komity fakakevitra izay misahana fanadiadiana dia aprimina tsy izy tony zany hoe manana zay fahefany zay braomalité ny dina amin'ny kolikoly hitazona sy ampirina ny fitarainana zay tsy nahitana vokatra eo amin'ny ataoko hoe meloka zay fanamelohana le olona na izany naty zany ny akamarony ny atota taratasy izay fitoroana tonga eny aminay dia atao fanadiadiana daholo aloha ary rehefa atao fanadiadiana za tsy hoe ny akamarony fa izy rehetra fa ny akamarony no ampitaina any amin'ny ireo fitsarana mahefa dia misy moa zany ireo rafi-pitsarana zay mpiady amin'ny kolikoly amin'izao fotoana zao ety majanga dia alefany ary misy atota taratasy efa voninao ho alefanay any amin'ny rafi-pitsarana mahefa atsoatsy misy anjaton'izay taratasy zay nefa tonga tany firy ny ataontsika fa nazahoana vokatra raha ny ataoko hoe ny eo amin'ny lafiny rahatahire marika aloha dia tsy afaka manome anao fa ny anay kosa tsy mitahiry an'ireny izay satria tsy mahefa amin'ny fitsarana zay koa zany tsara ny anazavana an'izay amin'ny olona hoe be dia be ny olona miteny fa maninona moa tsy tsarainareo bianco le izy fa rehefa tonga ny fitsarana dia fotsitra toy izay hoe tsy izay no zavatra misy ireo paipakady ary misy ny tompona andraikitra mahefa amin'izany rehefa ataonay fanadiadiana dia tsy maintsy atolotra raha ny teo aloha zany dia natolotra ny fampanoavana tany amin'ny TPI tsotra le izy zany hoe tsy ny sahana manokana ny ady amin'ny kolikoly
encore que eto Mahajanga misy le chaîne pénale efa nipetraka taorina nipetrahany Braoma le teny dina amin'ny kokololo tamin'ny 20 raha tsy diso ana 20 na 7 nipetrahany teto fa kosa ny tany amin'ny toerana hafa izay misy fitsarana dia ny fitsarana tsotra no mandray ny taratasinady zay avy any hoe Braoma le teny dina amin'ny kolikoly raha ohatra ka feziko zany dia zao ny fitarainana rehetra aloha dia tsy maintsy misy tohiny tsy maintsy anaovana fanadihadiana zay aloha no tena zavatra lehibe amin'ny famalina ny fanontanianao fa kosa ao anatin'ny fanadihadiana rehefa tsy ampy ny proof eto anivon'ny Braoma le teny dina amin'ny kolikoly dia misy rafitra manokana komity fakakevitra ny fanadihadiana no itsona azy io dia ikambana ny rotompona andraikitra rehetra maefa amin'ny lafin'ny fandikan-dalàna ny polisy misy ao misy ao ny gendarmerie ary misy mpitsara ao anatiny dia misy ihany koa ny avy any amin'ny fiarahamonim-pirenena sy ny amin'ny setra tsy miankina ireo zany no manapaka olobe ireo akatoavin'ny vahoaka etỳ ifotony misy an'izay miara-miasa ny Braoma le teny dina amin'ny kolikoly dia io rafitra io mihitsy zao no ampidirina ao anatin'ny Braoma le teny dina amin'ny kolikoly amintsika amin'ny teny zao ao anatin'ny fantsiana radrafitra fa tsy atao eo anelanelany ivelany atao anatiny izy amin'izao fotoana zao misy fandrindrana laminareo anatin'le izy raha amin'izao fotoana zao raha tsy diso dia mbola faritany roa ihany dia ny faritany Mahajanga sy faritany Antananarivo no misy an'le paka ny samyfina moa tsy haiko na efa mahafena ny Madagasikara ray manontolo ny biankolo fa hitahita taratra ihany ahoana ny andrindrana reo ny fitarainana ataon'ireo olona tsirairay avy ny olana isan-karazany atrehany vahoaka malagasy amin'io resaka kolikoly io raha mato raha ny paikady aloha ny jerena dia nanapa-kevitra tsika tamin'ny taona 2024 hoe mila mametraka ny reto rafitra mahaleo teny reto satria raha tsorona ny marina ny investigation ange raha ny tena izy dia ny polisy sy ny gendarme ny office ny policier judiciaire manao ny investigation raha ny tena tsorona ny marina dia ny fitsarana tsotra no tokony hitsara ny corruption fa nanapa-kevitra tsika eto Madagasikara hoe ametraka ny reto rafitra mahaleo teny reto ny manarak'izay dia marina fa misy an'ity resaka hoe décentralisation hoe satria ao Antananarivo zany no tena ahitana ny pôle anticorruption voalohany nahitana ny foiben'ny Bianco foiben'ny Samifina foiben'ny CSI fa asa sarotra ny nametraka nyty pak Majunga ty satria tsy maintsy nisy ny recrutement tsy maintsy nandalo tamin'ny procédure ny CSM mandray anjara ny Conseil supérieur de la magistrature mandray anjara tsy maintsy miakatra décret en Conseil des ministres dia zay nahatonga le izy hoe roa taona vao tapavipetraka ny pacte de Majunga fa atsoatsy manateny zay fa nisy an'iny expérience iny efa manomboka zadrara amin'izay dia atsoatsy ny antenaina zany apetraka ny an'ny Fianaratsoa apetraka ny an'ny Tuléar Diego Tamatavy manina safidina Majunga izy manina tsy Tamatavy ka mahafinaritra be kosa aloha aty Majunga raha jerena ny tany kolikoly ao aorian'ny Antananarivo dia Tamatavy fa manina tsy tany Tamatavy natsangana le izy dia aloha Mahajanga ka aloha angamba madame la cordon malamaly an'izay fantany sarotra mbola ho avy Tomasiny mbola ho avy izy fa mandeha par étape le izy izy anao efa manino nefa any be kolikoly ty kolikoly manerana Madagasikara fa misy statistique eny efa misy statistique fa izy ny fomba fiteny hoe chaque chose en son temps fa mbola ho avy tsika fitarainana rehefa ndresaka tamin'ny olona hoe vahiny samyfina dia fitarainany vahoaka amin'izao fotoana zao le mananavany any ivelany lasa taratasy be ny fenona raha vao mihoatra ny foltapitriso 10 millions le izy fa na ny Western Union sy ny madinidinika raha vao mihoatra ny 3 millions d'ariary dia tsy azo alain'le olona raiky tsony le izy raha tsy diso 3 millions d'ariary raha tsy diso no fahinoko an'le izy inona ny tena olana ao anatin'ilay fandefasam-bola nyreo havana zay tianao trano any avany tianao vidy fiara ho any avany azadiny fa raha faritany Mahajanga manokana ny resantsika dia saika ireo fianakaviana any ivelany no mamelona ny fianakaviana zay tavela eto ohatran'ny Komory any io ohatran'ny Mayotte any io misaotra indrindra amin'izay fanontanianao zay ny zavatra tiako marina
dia ny ova tanteraka zany ny tontolo iainantsika ny fifandraisantsika amin'ny vola taoriny ny asa-pampirorona tamin'ny 1 septembre 2024 nisy ny fotoana talohan'izay dia nisy ny taorian'izay ny antony dia satria hita taratra atao anatin'ny fanadihadiana fa avy amina famatsiana vola na avitanana anao an'ireny zava-doza na moizana ain'olona maro reny ka vokatr'izay zany dia samy nanao ezaka ny firenena tsirairay nametraka arofanina amin'ny hoe mety ifamezivezen'ny vola maloto vola azo avy amin'ny fandikan-dalàna vola sanatria mety azo ampiasaina amina asa fampirorona dia tsy diso anjara amin'izay Madagasikara satria nanomboka ny 4 tsika dia nandany lalàna miady amin'ny famotsim-bola dia izay moa no avoazintsika tamin'ny 12 raha miresaka ianao teo amin'ny banky na ny Western Union dia ireny rafitra ireny na dia tsy rafi-panjakana ary dia tereny ny asany tereny lalàna dia tereny ny asany manamarina ny fiaviana sy ny ampiasana ny vola mivezivezy eo aminy indrindra raha vao misy sanda zany zay apetrany iny anjaran'izy ireo no mamaritra hoe ahoana ny fomba fiasany ahoana no ahafantarany zany hoe tsy sakanana ilay olona isitraka ny volany fa tsy maintsy adiadiana fatratra ahafantarany hoe atao inona ilay vola avy aiza ilay vola mbola tsy mitovy arany ny vola ohatra raha avy any Allemagne ohatra na vola avy any Arabia Saoudite dia misy mahasamy hafa azy zany ny fanadiadiana ataon'izy ireo ka izay ngamany araka ny teneniko teo hoe tsy isika eto Madagasikara rery ary tsy ny fanjakana rery fa manana didy daholo zany na ny fanjakana na ny sehatrasa toy ny banky sy ny sampandrara mikirakira vola reny ny anamarina sy hiezaka hamantatra ny antony sy ny fiavian'ny vola izay dia mba ho fisorohana ny ampiasana an'izy ireny hamotsiana vola ampiasana an'izy ireny sanatria hivezivezen'ny vola hoentina mamatsy fampirorona na mamatsy mpampiororo zay no azontsika petraka fantaniana makasika zay monsieur le DG inona marina le atao hoe vola maloto inona le hoe famontsim-bola tsara ho fantatra ny vahoaka izay zavatra izay satria volana vitsivitsy lasa zay misy fitorinana zay teto Mahajanga saika niteraka resa be teto toerana zay tsara mpahafantaritsika hoe ohatry ny ahoana marina ny tena famaritana n'ilay izy satria tafiditra ao anatin'ny zavatra tsara itsika le nivon'ny paka izay zavatra izay fanazavana ihany koa nentinareo ny makasika an'ilay hoe raha misy olona manana vola be mety hoe mampiayay ananivon'ny banky mety tsy ametraka volany amin'ny banky tsony ny olona satria matahotra hoe sao dia ataon'ny olona fa mampiayay ohatry ny ahoana marina ny amaritantsika hoe vola maloto ty na famotsim-bola ty na onty ahafahana manao izay fitoroana izay ny zavatra ray aloha tonga dia mafisiko eto dia ny fananana ny zo isitraka ny fananana dia lalampanorenana ny mametraka azy zany hoe ny olona rehetra dia natao isitraka ny volany na ny fananany satria zay no isan'ny zo fototra zay tsy marina zany le hoe matahotra ny olona dia tsy ametraka volany amin'ny banky tsony sao dia sanatria kiazana na alain'ny fanjakana mieritreritra izy no asa soa am'le vola nefa rehefa avy eo fanampivolentano miandry arabasoa arabatsara raha toka tena asa soa no ataony ary zay ny olona tena manao asa soa azo fotopitorana amin'izay izy ary afaka manome hoe tena asa soa ny zavatra atao fa matetika ireny fikambanana milaza no asa soa reny ifiafenan'ny olona mamotsy vola na fiafenan'ny olona mamatsy na fikambanana fampiororona na mpampiororo ka tsy maintsy mandray ny andraikiny ny fitondram-panjakana amin'izay fotoan'izay tsy maintsy mandray ny andraikiny ny banky tsy maintsy mandray ny andraikiny ireo rafitra zay mikirakira vola amantatra an'izay satria zay no adidy napetraky ny lalàna aminy ka miverina amin'ilay fanontanianao ina no atao hoe famotsim-bola ny atao hoe famotsim-bola fandikan-dalàna zay hoentina zany manafina manova endrika manome endrika toa madio vola zay azo amin'ny fandikan-dalàna
ny apetrakytsika foana zany rehefa miresaka fa mitsimbola dia misy fandikan-dalàna fototra na ny angana aloha voalohany dia rehefa avy eo amin'izay zay vola sy arena azo avy amin'ny fandikan-dalàna ny andohany iny no ovana endrika ampidirina amina sehatra asa madio ampandalovina fa tsy ampidirina akory ary ampandalovina amina sehatra asa madio mba hiova endrika sy asarotra kokoa ny fanaraha-maso azy dia nivoaka toy ny madio ilay vola dia isitrahan'ilay olona zay nanao n'lay fandikan-dalàna ohatra fanondranana volamena ohatra dia anao hividianana entana fanafatra dia amidy eto atoerana amin'izay vidina vidy mora indraindray mivarotra faty antoka mihitsy dia ny vidiny iny rehefa avy eo isitrahan'ilay olona zany hoe ny fandikan-dalàna fototra dia ilay fanondranana tsy ara-dalàna volamena dia ilay fomba namotsiana azy dia nanafarana entana fanafatra dia nampidirina teto amintsika teto mety mbola misy kolikoly koa ara ny ampidirana azy eto mba amora kokoa ny fampidirana n'ilay entana tsy andoavana zay abana etra tokony aloha dia iny amin'izay ny amidy amin'ny vidiny mora sady mahazo tombony izy amin'izay satria miova endrika ilay vola no lasa izy no mifehny ny sehatra asa iny satria izy mivarotra amina vidiny mora noho ny an'ny mpivarotra sasany zay manara-dalàna zay no isan'ny endrika famitsim-bola ararotoka ihany le hoe famatsim-bola ny fampiororonana na ny asa fampiororona dia ireo vola zany zay tsy voatery avy amin'ny fandikan-dalàna zay ny mahasamihafa azy amin'ny famitsim-bola ny famitsim-bola dia tsy maintsy misy fandikan-dalàna ny andohany fa ny famatsiana ny fampiororona dia indraindray mety vola madio mety ihany koa nefa vola azo avy amina fandikan-dalàna fa hoentina mamatsy na asa fampiororona na fikambanana zay voamarina fa mpampiororo raisiko ohatra ny alkaida satria efa maneran-tany ny fahafantarana azy dia na olona mpampiororo ohatra mpiady any amin'ny lazaina fa ady masina ny Syrie dia mamatsy ny fivezivezen'ireny olo ireny dia efa famatsim-bola ny asa fampiororona zay ireo zany no antony tsy maintsy anaraha-maso ny fivezivezen'ny vola sao dia sanatria ny firenentsika no lasa fandalovan'ny vola hoentina manatanteraka asa ratsy na toerana hivezivezen'ny vola azo amin'ny fandikan-dalàna isatsokajiny azadiny fa tsy azo ferana mihitsy hoe inona avy ireo fandikan-dalàna ny andohany ireo satria mety ho fivarotana zava-madomelona io fivarotana tsy ara-dalàna fitaovam-piadiana io fakaratakalonaina io zany azahoana vola daholo dia iny amin'izay satria tsy afaka misitraka azy mivantana ilay olona nanao azy dia iny ilay ampandalovina amin'ilay fomba famitsim-bola dia izay no andraikitra ny samifinina mijery mitsirika an'izay rehetra izay mamantatra avy aizany vola izy anao ambadika misy ifandraisany amina fandikan-dalàna ve io dia rehefa vita izay dia izay moa no ampitainany amin'ny raha fitsarana manokana miady amin'ny kolikoly sy ny biankora toa ka misy fandikan-dalàna kolikoly no entina nanatanteraka azy na ireo sampandraraha-panjakana momba ny hetra ny fadijeranana sy ny maro hafa koa zay tompona andraikitra amin'ny famerenana sy fampidirana ny volam-panjakana zay mety ny alàna ny fandoavana azy raha matoa filompandrindra ny paky resaka ihantsika teo ny amin'le hoe maninona ty ny aninona ny ry fa tsy voavaly le hoe anao ahoana zany le olona zay mbola tsy misy paky akaiza ny fitarainan'izy ireny ny fanadihadiana ataon'izy ireny satria rehefa inona izy dia tsarain'ny tribonaly eo atoerana ty pays eo atoerana rehefa inona izy dia tsy maintsy makany aminareo raha fitiniko fantaniko dia hoe toa tsy mitovy ny fomba fitsarana ny ady eo amin'ny kolikoly raha nyendrika misy amin'izao satria azo tsaraina amin'ny TPI sasany aty ampaka faritanyroa misotranao amin'izay fanontaniana izay zao marina fa talohan'ny misy ny paka dia misy le atao hoe chaîne pénale économique et anticorruption fa tsy nalaza CPAC io dia teny anivon'ny fitsarana rehetra ambaratonga voalohany misy an'io dia nisy mpitsara zay ao anatiny ireny fitsarana ireny no notendreny ministère no tendremin'ny conseil supérieur magistrature isahana ny asa ny mpitsara miandraikitra n'ireny raharaha mikasika kolikoly ireny
reny dia ny lalàna amin'izao fotoan'izao a 2016 021 mikasika ny pôle anticorruption dia miteny mazava fa eny anivony faritany enina no ametrahana ny pôle anticorruption dikan'izay dia misy disposition koa transitoire ao anatin'io lalàna io milaza fa hoe raha ohatra ka mbola tsy tafapetraka eny amin'ny faritany rehetra ity pacte dia le sepaka teo aloha no mandray sy manohy ny asa zay le izy iza le sepaka teo aloha io tsy lay procureur teo ihany ve io tsy lay juge teo ihany ve le MTP ihany ve no manao le misy mpitsara va nitendrena manokana anao anio teo aloha mitendrena hoe manao ny asa ny andavanandro izy amin'ny mpitsara mety izy hoe mpitsara misahana ny ady madio misahana ny ady eloka hafa nefa koa dia mena ny andraikitra manokana izy ka zay natonga anisany natonga ny nanivanan'le sepaka navadika natao hoe paka satria amin'ity paka ity tsy ohatran'izay tsony ny fipetrany fa tena mpitsara manokana ny safidianina manokana ireo mpitsara ireo misy fomba recrutement manokana mihitsy natao amin'ireo mpitsara ireo dia tena fitsarana mitokana tsy misahana fa tsy ireo karaza-keloka misy kolikoly na manana endrika ara-bola na ara-ekonomika izy ireo misy raiky amby roapolo ireo karazana eloka voalaza hoe ara-bola sy ara-ekonomika akoatra ny famitsim-bola voalaza teo zany ahoana ny ahafanareo matoky hoe tena ny tsara araka ny tokony izy le mpitsara tsy nisy kolikoly tao ambadika an'lay fitsarana fitsaran'lay kolikoly amin'izao fotoan'izao ampaka io resantsika io misy zavatra hitsarahnareo azy hoe misy zavatra fenony ve ao eo anatrehan'ny didy zay ray sy ny ohatratrany hoana ny fomba hahafanareo matoky fa ty mpitsara zay napetraka eto tia dia tena mitsara araky ny tokony ho izy manoloana n'lay ady zay noentin'le olona teo zao ireo mpitsara ao amin'ny paka ireo dia nandalo sivana tamin'ny nataony recrutement an'izy ireo zay sivana zay dia misy intelo metona voalohany indrindra aloha natao le appel à candidature dia tsy hanavahana mpitsara na izy io eran'ny Madagasikara fa zay mahatsapa ny tenany fa hoe afaka anao an'ity andraikitra ity iady amin'ny kolikoly ity dia afaka daholo nametraka ny candidaturany rehefa tafapetraka ny candidaturanyireo mpitsara ireo ary maro izy tamin'ny voalohany maro izy mametraka an'le izy dia misy sivana indray andalovany zareo atao enquête de moralité izy ireo dia rehefa natao ny enquête de moralité zavatra maro mijerena amin'izay zavatra zay ny tena manao an'izy io moa zany dia zareo ny bianco alefa ny bianco dia manana ny fomba fanaovan'ny enquête any izy fa misy dingana maromaro atondry zareo any koa ngamany za tsy miditra amin'izay fa manana système koa izy amin'izay dia rehefa mivaly ireo enquête de moralité avy any bianco reo dia misy atao hoe comité de recrutement ao anatin'io comité de recrutement io zahay reto miampy société civile zay miady amin'ny kolikoly dia raha ohatra ka mpitsara mihitsy n'le izy araky ny teninao teo dia ao anatiny koa ny misy mpikambana avy amin'ny conseil supérieur magistrature ao anatiny ihany koa ny ministère amin'ny fitsarana ao anatin'io comité de recrutement io dia jerena ny misy lettre de motivation aloha dia vakina lettre de motivation tsirairay dia mba le comité eo zany mba mandinika eo dia tena mba motivé tokoa izy zany mipetraka tsara izy zany jerena koa avy mivalin'le enquête de moralité ka raha ohatra atreto zay mpitsara nanana lasa zay hafahafa ihany teo anivony sehatra ny fitsarana dia avy izy zany dia fa tsy raisina fa dia fa petraka ny candidaturany iny zany élimineny izy zany misy koa ireo mpitsara sasany zay mbola eo amperiny
ny fanadiadiana momba azy mety misy fitarainany olona mety misy fanadiadiana ataony aninivo ministère fitsarana any mikasika azy ka ohatra hoe tokony andalo izy conseil de discipline dia izay olona manana zany dossier rehetra zany dia tsy tafiditra ao anatiny zany hoe raha feheziko dia miezaka le comité de recrutement mba mijery kosa izay mpitsara tsy misy mpientina zany ny momba azy zay izy dia zay zany mba garantie kosa zavatra zay garantie dia ambonin'izay ambon'izay mba ahafahan'ireo mpitsara voafantina voasivanareo indray anatanteraka tsaka sy andavany miasany dia misy fanofanana atao azy amin'izao fotoana zao tafapetraka ny pakany mahajanga tamin'ny zoma teo amin'izao tsika miresaka eto zao reo mpitsara sy prakitra raha rehetra reo dia miatrika fiofanana eto majanga mandritra ny tapabolana momba ny fitondratena entina sy toetsaina hoentina manao an'ity asa zay iandraiketany ity ho ampianarina ihany koa izy ireo mahamatatra hoe ahoana fifandraisana ianivon'ny système anticorruption zay eto zany ampianarina amin'izy ireo ihany koa ny fomba hiatrehany indrindra eto ampiandohana eto ampandraisany ny asany eto amboalohany ny fomba hiatrehany mba tsy hanano sarotra amin'ny raharaha zay hoentina eo anatrehany zany zany le fiofanana atao amin'ireo ao anatin'ity tapabolana ity fa tsy mitsarotra eo nge fiofanany fa ohatra zao ny Pakan'Antananarivo tena nandritro ny rotaona zay tsy mitsahatra be dia be foana ary andraikitry ny eo amin'ny direction de coordination zay indrindra ny anisan'ny andraikitry ny direction de coordination ny manamafy ny fahalalan'ireo mpitsara ireo dia misy andraikitray mihitsy zany ny mitady formation na eto toerana io na nivelany dia fa be dia be mihitsy formation atao tamin'ny mpitsaran'Antananarivo dia miezaka anao an'izay ihany koa zany zahay mba tsy hoe ho avahana mpitsara tia mahajanga fa dia ho ataonay koa zany zay zavatra zay tombanezaka eo anatrehan'ilay fitsarana ataony ahoana ny ahafahanareo mitazona azy hoe tena araka ny tokony izy misy zavatra fenony ve isaky n'izy mandray fanapahan-kevitra misy zavatra veriny any aminareo ve ahafahanareo mijery hoe rary ny sitsiny ny didy zay navoaka ny mpitsara iny zao ny lazaiko hoe tena mahasamy hafa be ny tena mpitsara andrisin'ny telopolo taona tena hitako hoe mahasamy hafa be ny atreto ny fomba fiasa eo anivon'ny fitsarana manokana edina amin'ny kolikoly sy ny fitsarana zay mahazatra dia ny didim-pitsarana rehetra zay tononony ny paka dia tsy azo tononona raha tsy efa vita mazava ao anatiny ny antonantony namoana n'le didim-pitsarana zany hoe motivation zany na ny didina tsy maintsy ao anatiny io ny didim-pitsarana anankiray dia mpitsara mpamoaka didy no mamoaka azy dia misy kosa le principe manao hoe manana ny conviction any izy ny tamin'ny namoahany an'iny nefa tsy azo atao kosa hoe conviction fotsiny fa tsy maintsy mametraka an'le lalàna ihany koa dia ao anatin'ny didim-pitsarana zay ho avoakany zany rehetrarehetra zany hoe inona ny antony namoahana ny didy io sur base-na lalàna iza namoahana ny didy io dia raha ohatra ka amin'izao fotoana zao Pakan'Antananarivo moa zao mifantatry fa tena 100% mihitsy didim-pitsarana rehetrarehetra mivoaka ao daholo ny motif tsy misy hoe vary mangatsika zany ao fa tena afaka miteny mihitsy tena 100% zay ny eo
ka zay zavatra zay kosa fa zava-dehibe kosa zay zava-dehibe zay mifandraka am'izay nolazay mipandrindra nasionaly ny paka teo zay fa hitotika atao amin'ny CSI satria nareo mitana ny anjara toerana amle hoe mandrindra aiza ho aiza ny ohatrany ahoana ny novantsika maridrefy ahafahantsika mandrefy an'le hoe famarina toerana mba tena hoe aleo tena tokoa zandidy vokana fa mipaka misy fomba fiasa aloha atao amin'ny rafitra miady amin'ny kolikoly a zay mety tsy mitovy amin'ny hafa raha jerevanareo ny site web anay tsirairay avy dia misy ny rapport annuel mikasika ny asa natao firy ny dossier niditra firy no traité firy ny condamnation firy ny classé sans suite ao ny statistique ary ireny statistique reny no ahafahanay CSI mievaluer hoe mety ve le stratégie sa tsy mety ina no tsara amboarina amin'ilay paikady ny manarak'izay a dia misy reportina ihany koa le izy mikasika ny ohatrany hoe rapport financier zany tsy dia tena mahazatra antsika eto Madagasikara ny mahita rapport ohatran'izany avy any amin'ny ministère amin'ny asa taona hoe firy ny sekoly natsangako firy ny mpampianatra ny recrutena firy ny natao formation zavatra ohatran'izany ka misy fomba fiasa vaovao ary marina fa mbola manamafy azy zay zao ary manomboka mijery amin'izay le statistique iorientena n'le action ary manontany fanontaniana hoe fa maninona no ela be ohatra ty dossier ty tokony afainganina amin'izay ny traitement mila transparence sy redevabilité so dia ohatrany hoe sanatria izany zay indray ny mpanome lesona fa tsy zahay ny manao an'izay zavatra zay dia ny manarak'izay misy kio ny système de recours anisan'ny problème zany eto Madagasikara rehefa misy olona mihevitra fa tsy nahazo ny rariny dia misy fomba misy procédure de doléance raha ohatra ka hita fa misy mpitsara zay mety ka tsy tena nadio araky ny heverana azy zay indrindra moa tsy mafametra-pantanina maro matetika hoe ahoana ny afantarany fa tena naleo tena ny mpitsara tao naleo tena iny fandraisana fanapa-kevitra tamin'le fitsarana zay natao teo ka sarotra aloha zay zavatra zay sarotra ny mahafantatra na dia manao interview zany zay na misy enquête de moralité na misy système de sélection ny mahafantatra hoe mety misy faille ny olona iny zany mety misy zavatra exploitable ahafahan'ny olona manao pression na hoe corrompre anazy incorruptible marina ve io olona io fa misy ihany ny procédure raha ohatra ka misy tsy fahafahapo ahafahana dia ny CSE ny atao hoe comité de suivi évaluation zay misy ny ministre fitsarana misy anay efatra mianada reto dia afaka manao enquête zay raha ohatra ka fa hita fa tena anormal les décisions ary afaka mandray fanapahan-kevitra ohatran'izany ihany kio raha misy tsy afapo amin'ny asan'reto tale général reto dia afaka ihany kio izy mametraka doléance ary ny CSI no afaka mametraka ny comité manao enquête ary ny CSI ihany miaraka amin'izay comité zay no afaka manala tale général opernasa fa ny zavatra tsy mahazatra amintsika zany ny mahazatra antsika eto Madagasikara ny filoham-pirenena no mametraka ny ministra izy manala azy fa amin'le indépendant ny système anticorruption dia tsy afaka manao an'izay izy raha tsy ny comité izay tarihiny CSI no miteny aminy hoe ohatrany tsy mahavita an'le asy ty tale général ty aleo soroana dia ohatran'izany kio ireo mpitsara ao anatin'ny PAC tately vetivetika misy an'ilay volavolan-dalàna vaovao izay atolotra ireo mpanao lalàna ao amin'ny antenimieram-pirenena efa lan'ny gouvernement ilay izy raha tsy diso fa ny ao amin'ny Sénat moa zany mbola tsy haiko na nahoana le izy tadiaviny zareo vana ny mandat ny PAC raha tsy diso ao anatin'ilay volavolan-dalàna raha efa taona izy dia lasa telo taona ahoana fahitanareo an'izay tsy mahatsiaro tena ve ny fitondrana tsy voatery amin'izao io nataloha fa ny mpanao politika zay angamba teniny ko azy hoe lasa sakana eo amin'ny sehatra politika ny PAC tsy mahatsiaro tena venareo amin'izay raha toy izako lavidavitra kokoa dia hoe sao dia kosa
natao mba iarovana tombontsoa na politika anankiray na politika anankiroa ny paky dia indrindra mipetraka mifampitaliana amin'izay resaka izay hoe ny olona rehetrarehetra ve no voatsara ao anatiny io sa hoe misy aranga-olona mety voatsara misy tsy voatsara fa mety misy mipetrana fotsiny ary ohatra satria momba azy akosa aloha dia zao e tena tsy manavaka mipaka e tena samy tena fa tsy manavaka mipaka fa zay vita rehetra mifanadiadiana momba azy ka ampiny vesatra dia miditra ny amponja daholo zay daholo le izy tsy manavaka zany ao tsisy hoe madinika na hoe olona tonotonona hoe ny olona vaventy ary be dia be ao Antananarivo ny olona vaventy be dia be ny olona vaventy ary sahan'ny paka ny raha momba azy ka io zany tsara ihany apetraka sy zavatra fa tena tsy manavaka nizaniza zany rehefa tonga ao amin'ny paka le raha dia hoe fa ny manahirana nge dia zao e raha voasalovan'ny politika le rasam-pitsarany dia eo no mety anany sarotra ihany kosa aloha fa avy aloha ny fitsarana hiasa araka ny tokony ho izy ijeriny raha araka ny ao anatin'ny dossier mpitsara fa aza salovanina le izy ndraindraiky le izy ohatrany ianao manoteny le volavolan-dalàna aiza ho aiza nareo natrean'iny miteny an'iny mantsy ianao dia tsy fantatra tsony miteny aloha eritreritra fotsiny eritreritra manokana ny hoe asa sao dia sanatriavana hoe misy zavatra fikasana hoe tiana hoe mba tsy aretan'io paka io alao afoezina le manda inona mahasamihafa ny lefa-taona sy telo-taona ka heri-taona le izy raha matompandrindra mpanondro nasionaly ka io ange ny lalàna ny nametraka tamin'ny voalohany hoe efa taona ny mandahany tsara dia rehefa ahenanao io manda io dia dika zany dia ahenanao ihany koa ny herin'le paka ahenanao ny fahaleovatenan'ireo mpitsara miasa reo oleo dia efa taona izy tokony nanao ny asa ny kitsipo maninona anao fa dia tapahanao telo-taona le izy ambonin'izay reo olona reo nge ka lalàna no nametra hoe manda efa taona ary tamin'izay lalàna zay no ny recrutenan'ireo olona reo dia aiza fe dia tenatena manda dia hoe ajanony tampoka fotsiny amin'izao asivo lalàna hafa tampoka zao dia hoe ayanao io fa aiza ny zon'ireo mpitsara reo manana zo reo ka manana zo izy recrutena izy tamin'ny hoe efa taonanareo no apetraka eto dia tsy raha ohatra ka hoe ny fomba ny paika momba ny fanovana lalàna zany angambana ohatrany tsy mety zany hoe avy dia ahena tampoka efa lany any lesy raha mato foloa raha mato mpanindrina nasionaly tany amin'ny assemblée zay zavatra zay no napetraky ny assemblée nationale mbola tsy lany le zany mbola tsy lany fa mbola mandeha anynivon'ny sénat ny raharaha mbola miany raha sanatriny zany ka manay koa ny sénat dia ahoana tsy rava ve ny ezaka rehetrarehetra natao anatin'ny tena mampalahfa tena rava daholo ny ezaka satria tena nanao ezaka kosa nanao ezaka ka zao nke magaky hoe le sepaka teo aloha efa 20 taona tany miasany dia le paka voa 2 taona dia ovana mampieritreritra ny teny any le zay fa maninona ny navelany janona ela be teo le sepaka nefa misy chiffre amekonao rao zavatra magaga be mihitsy nyty chiffre ty 20 taona le sepaka ny raha niditra tao aminy 720 sy 700 ny pakana Antananarivo tao anatin'ny 2 taona nisy iny 770 sy 900 dia eritreretina amin'izany hoe ny raha voatsara ny tao anatin'ny 20 taona sepaka 770 sy 300 ary le 2 taona tato mipaka 770 sy 200 zany dia zany kosa ve dia tsy fantako aloha hoe asa tsy dia mahay chiffre loatra ve asa ana fa mahita ihany hoe misy décalage be kosa zany zavatra zany dia ilazaina ve hoe tsy mahomby sahady ve le paka ka dia ahena le manda ohatrany malasa eritreritra ihany le izy fa raha matofoloa ahoana ny atao raha sanatrika lany io lalàna io ina moa ny atao fa mitohy aloha ny ady amin'ny kolikoly satria samy manana ny anjara asantsika
Zay système anticorruption dia efa nanatona ny parlement, efa nanatona ny gouvernement, manatona ny rehetrarehetra nanareo ainao manjery hoe sao dia tokony resahana aloha io proposition de loi io, sao dia misy tsy mazava amintsika rehetra hoe nahoana no napetraka ireo fepetra ireo ary inona no mety ho conséquence raha hovaina le izy fa inona moa ny tanjona anamafy ve sa hiaffaiblir an'le système anticorruption arak'izay nolazainy madame coordonnatrice zay efa manomboka hita ny résultat sao dia zay no mahatonga antsika te hanaovana io lalàna io avy alao zay hiasa avy alao ho apetraka daholo ny paka eraky Madagasikara zay ara te handeha aingana kokoa noho izao fa miankina amin'ny fanjakana ihany ange le resaka ordonnance sur le recouvrement des avoirs illicites ny filoham-pirenena nahatonga an'iny lalàna iny lany fa intelo nandalo tao amin'ny parlementa tsy lany mihitsy zao efa complet amin'izay dia miandry ny gouvernement ametraka an'le agence de recouvrement des avoirs illicites tsy maintsy décret en conseil des ministres ny nomination présidentny PAC ka ozy izy zay hoe andao andeha aingana toy izay anajanona sy anatsahatra sy ampalemia an'le système anticorruption fefa zay ny etaetam-bahoaka dia zay maika ny andeha ka ozy izy zay hoe alors resahana aloha io proposition de loi io any amin'ny niveau sénat le izy antenaina fa hiverina any amin'ny assemblée nationale ary sanatry ka lany le izy dia misy tsipika andininy ao anatin'ny lalam-panorenana milaza fa izy ny tompo-teny farany ny filoham-pirenena ka anao antso avy zay hoe tsy mifanandrify amin'ny tolérance zéro io lalàna proposition de loi io andriamatoa filoham-pirenena ka miangavy anao zay araky ny fahefana nomenanao tao anatin'ny lalam-panorenana avereno aminay io proposition de loi io rehefa d'accord daholo tsika hoe tolérance zéro d'accord daholo tsika fa vo mafisina ny système anticorruption zay tsika vao andany an'io lalàna io zay nge tsy manday efa taona mipetraka ny lalàna efa roa taona mipetraka ny paka Antananarivo misy foana nge ny fanitsiana afaka atao misy mahatsara azy zay fa kosa raha ohatra ka hiaffaiblir an'le système dia mba tsy ekeny kosany fa tsy zay ny tompo-teny farany fa ny mpandany lalàna sy ny filoham-pirenena ia miresaka kolokolo sika eto rehefa mandinika zay mpanadiady zay mpanao gazety sy ny vahoaka dia indraindray variana ihany satria variana amin'ilay miliara tsika fa adinitsika ny fanararotapahefana ataon'ireo lehibe na sampandraharaha aty fotony eo amin'ny piasa ny piasa zay mamokatra ho an'ny fanjakana raisiko ohatra anankiray ohatra misy dia ny fanapahana ny permission lasa ao anatin'ny congé zay mampitaraina mpiasa-panjakana fa tsy mahasanteny satria chefny io rehefa terenao mafy io mpiasa-panjakana io dia tsy mamokatra izy fa zay avitany an'ilay 10 andro volana raino ataony aiza ho aiza ny fanadiadiana ataonareo anatrehan'izay zavatra zay mbola eo ihany kio ny fanodinam-bola azo lazaintsika hoe malefaka ara-dalàna ny ordre de mission tsy nisy nefa dia mivadika vola amina miliara ireny raha atambatra eo amin'ny fandaniam-bola eo amin'ny kitapo-bola-panjakana aiza ho aiza ny fanadiadiana eo anatrehan'izy ireny ny lalàna moa amin'izao fotoana zao dia manome lalàna ny mpanao gazety anao fanadiadiana sorana be tabe ny ministry anay ekenareo ho raisinareo ve ho tahaka ny document tahakana investigation vita fa zay tsy hitory reny vokatra ireny raha izy andriamatota le généraly ia misaodra betsaka amin'ny fantania zay dia ao anatin'ny antsoina hoe saisine mode de saisine raha zay ngamba ny tianao tenenina eto izahay dia mandray an'izay ho isan'ny azo iangana amin'ny fanadiadiana fa nefa kosa nefa mba hiangaviana isika rehetrarehetra mba tsy hanao torapo any anatiny satria sarotra ny torapo ary ny tena marina raha zoina le izy raha betsaka ny torapo dia ho difotra ny fitarainana tahatahaka izany ny braoma teny idinan'ny kolokolo zay ety am-boalohany fanaovana fanadiadiana zay atolotra ny raharaha atolotra ny fitsarana
raha miteny ianao hoe misy ireo raharaha zay any anatin'ny mpiasam-panjakana le voalazanao tamin'ny voalohany a ny tena marina raha ohatra ka tafiditra ao anatin'ny fanararotana fahefana le izy a eo amin'ny fanatanterahana ny asa fanarotana fisahana ny asa le abus de fonction dia anjara andraikitry ny braoma le teny dinany kolikoly izay kosa nefa tsy andry tsy hoe andro fa tsy androna amin'ny torapo fa raha misy zany dia tongava mitory fa tsy voatery loatra aorianany olona anankiray ny braoma le tena dinany kolikoly angatahana ny fahasahina satria amin'izao fotoana zao ihany koa efa misy fomba fitarainana vaovao napetraka raitra dia raitra izy io le hitoroka afaka manao fitarainana tsy mitonona anarana mitondra ny pirofo rehetrarehetra any anatin'ilay hitoroka ny olona zay niarana na lasibatra kolikoly na fanaparana fahefana teo amin'ny fizanana asa dia atreto moa zany dia tsy dia betsaka loatra zay ka anetanana ny rehetra zay lasibatry ny fanararotana amin'ny fisanana asa mba hitoroka fa tsy andrasana ny hoe braoma le tena aoriana ny tsirairay avy ary anentana azy andresy lahatra azy mihitsy azy andraindray mitorianao le voalazanao faharoa ny amin'ny hoe fitarainana amina fanarotana oui am'le hoe fitondrana zany any amin'ny ainao manjery misy an'ireo mpanao gazety zay manadiady izy zoany tanteraka zany satria zay mihitsy ary no appréciena amintsika amin'teny zao le antsony hoe journalisme d'investigation mba tsy sanatria hitontonona anaran'olona ka anahirana azy satria fantatritsika tsara fa misy le lalàna zay mafonja dia mafonja tokoa raha sanatria mibrioka amin'ny fanatanterahany asa dia tratran'le loi sur la cybercriminalité io dia manahirana ary zay no antony hoe rehefa manao an'le izy dia atao tsara ary adiadina lalina izahay braoma le tena dina mikolikoly dia vonina ny anome ny fahaiza manao zay noratovina nandrisa zay 5 taona zay anome an'izay ho an'ireo zay misehatra ao anatin'ny asa fanaovana gazety mba hanao an'izany ao anatin'ny matianina tanteraka satria loza ho an'ny firenena ny fitoroana olona kanefa tsy mitombona dia zany moa zany ataoko hoe torohevitra ny anay torohevitra ny amin'ny hoe mba tsy hanaovanaovana foana dia maka ny traikefa zay mety nananany zay mety nisehatra taona maromaro tao anatin'ny fanadiadiana fa kosa tsy maintsy mitandrina satria misy an'io lalàna io zay fantatra fa tena mety manahirana raha sanatria tafatsorofaka ny anatin'izany hoe cybercriminalité zany ka mitonontonona anarana na koa tsy mitombona le zavatra natao andriamatotale général zay indrindra ny fanontaniana tiako apetraka aminao resaka fitoroana zay saritsika foana ny olona hoe andao hitoroka andao sahiteny amin'ny mitrangana kolikoly zay mahazo atsika sy miseho ny anivon'ny fiarahamonina eny ny tambiny andrasanay vahoaka aminareo tompona andraikitra dia ny hoe ohatrany ahoana mitatitra manoloana an'izay fitoroana nataona izay manoloana ny fanadadiana zay nataonareo raha fomba fiasantsika hatramin'ny nateto mahajanganao dia misy foana ny tatitra isaky ny telo volana isaky ny enim-bolana zao tsy misy tsony zao raha mihitra hoe mandeha manao fanadadiana mpona zay mbola resana aloha fa manjary misy an'izao aloha aiza ho aiza zay tatitra zay ohatra zay koa fanontaniana apetrako amin'ny fandrindra nasionaly amin'ny paka aiza ho aiza ny tatitra mba afahanay vahoaka tena mijery hoe ay naombika le fitoroana zay nataoko tsy zava-pona ny fitoroana zay nataoko tongotsaika aminao aloha ia misotranao amin'le fanontaniana zavatra tonga dia avaliko voalohany aloha dia tsy tonga dia hisy tatitra kosa ny hoe misy fanadiadiana atao dia tonga dia hitatitra amintsika mianakafy satria mbola voafehiny tsy ambarately ny fanadiadiana ny mpanadiady ny braoma le tena dina mikolikoly misy kosa nefa ny fotoana tsy maintsy anaovana ny tatitra voalohany moa zany amin'le voalohany taona misy an'ireo le fotoana zay nanaovana an'izany tokoa tamin'izany andro zany za tsy mino koa hoe tsy nanao an'izany zay nanimby anay teto fa kosa tsy maintsy mijery kosa izy hoe amin'ny fotoana ahoana no anaovana azy satria ilay fanatanterahana ny asa fanadihadiana manko saripady io mahakasika olona le izy ary zahay voafehiny lalàna tsy teniteny foana amin'ny zavatra ohatran'izay zay kosa nefa manome antoka ny amin'ny hoe rehefa tonga ny fotoana ka iantsona mpanao gazety zay misy ihany koa zany dia tsy tonga mpanao gazety satria eo zay no manao n'le tatitra zay kosa nefa tsy afaka hiteny sy hitonontonona ny hoe raha mahakasika an'izao na izatsy le izy fa kosa mba ampitandremana ny olona tsirairay avy satria ao anatin'ny fisoroana koa tsika ao anatin'ny fitaizana ihany koa tsika ny hoe zavatra tahatahaka zao tsy tokony atao intsony
ohatra koa ny fampiresena ny braoma le tena idina ny kolikoly hiditra anatina frenatsina ny aroa au-dessus de la mêlée foana bien ko fantatray izany fantatray ary ny anisany mety mahatonga ny sasany taky an'le hoe tatitra satria ahafahany le fiatrehana ny fanaovapano gazety ahafahan'ireo manao interpellation zay mafonjafonja am'le zavatra tsy apozina de mety miahoatra kosa aloha ny ao braoma le teny arary loatra zany satria voafehin'ny tsy ambarateny ny fanadidina izy fa kosa ny amin'ny tatitra zay tokony atao mandava amin'izay fotoana tokony anaovana azy ary ataoko hoe amin'ny mpitiavana sy ampirahalahiana sy misy olan'izay fa le interpellation amina ataoko hoe katranga zay mba vaivay any anatin'ny fitsarana any no ilazana no hoe manaona ny bianco amin'iny zay ampidirana ao anatina freana atsina ny aroa sy manao zany braoma le tena ary anisany mety mampisarika amin'ny tompona ndraiky zany tsy serasera amintsika fa de ngamba tsara rindry zay ary olazaina amin'ny tompona ndraikitra ity ny firindrany zay satria raha ohatra ka mifanaikitsika am'izay lafiny anakirazay de afaka ataotsika izay fa raha saratry kosa mety ampisamboaravoara ampiasaiko foana le teny amina zavatra tokony tsy ampisamboara tsy samboaravoara de aloha mipetraka amin'ny fitoniana mikasika ny hoe tatitra ny politique corruption tsy maintsy manao tatitra amin'izay asa nataony isa-telo volana eo anatrehan'le comité de suivi évaluation ny activité activité juridictionnelle ny activité amin'ny andavanandro de voatatitra foana isa-telo volana de io comité de suivi évaluation io no à partir rehefa mahazo an'izay tatitra zay zany de afaka manao observation izy afaka mametraka fantanina izy amin'ny mpitsara afaka mitoromarika ihany koa izy hoe tokony zao no dirigenareo azy amin'ny manaraka zao no hitondranao anareo de anatsaratsarana kokoa ny pôle anti-corruption nefa koa eo anivonila zay tatitra isa-telo volana zay de misy le atao hoe rapport annuel isa-taona atoato zao mety any faraparany volana novembre any iprésente ny rapport annuel ndray zahay de io le zavatra nataona ndritra ny herintaona de aseo de ny lalàna amin'ny teny hoe ny eona tokony azo an'izay tatitra zay ny nivon'ny présidence ny any amin'ny parlementaire fa zay tsy mionona am'izay fa rehefa manao présentation ny rapport annuel zahay de tiana fantatry olona satria zay zany le hoe manana redevabilité ny mpitsara eo amin'ny paky tokony anana an'izay de atsonay daholo sy tokony azo atsona rehetra ny karazana entité samihafa sy miady amin'ny kolikoly na amin'ny solotenan'ny olo vahoaka de afantatra an'izay asanay zay ka ny tiako marihana kosa aloha amin'izay tatitra zay de manantona ny tenina ambaran'ny DG Bianco kosa fa misy fetraka le izy fa tsy azo aboraka daholo kosa ny fiainan'ny olona ka tsy azo atao zany fa misy le hoe secret de l'information de iny tsy azo nitantaraina mihitsy ao anatin'ity dossier andranona zao ny Cyprien tao tsy azo atao zay zavatra zay fiainan'olona zany tsy azo boraka mihitsy fa raha ohatra kosa ka hoe nanatrika ny fitsarana pabe maso ny asa na mpanao gazety tonga tao na ny olon-tsotra na fianakaviana na inona zay te ola te hitao ka mahita n'le fanadiadiana eo anivon'ny fitsarana de indray public iny de zay hitan'ny olona eo de azo ny voizina fa raha ohatra hoe any anatin'ny tatitra zay ataona isa-telo volana na isa-taona tsy azo ny atao mihitsy mamboraka hoe tia mikasika ny iraharaha momba ny DG ny ministera zao tsy azo atao zany ka maraparanatsika satria fa fifiany fotoanatsika efa ora ray latsaka zay ny raha tsika teto na matapatatra zany hoe ady amin'ny kolikoly ina tokony atao maraparanatsika azy angamba ny raha ohatra ka misy trangana kolikoly anankiray na maromaro inona ny tokony ataon'ny olona iza ny tokony atoniny raha trangana kolikoly ohatrany ahoana izy de tokony manantona ny Bianco na trangana kolikoly ohatrany ahoana izy de tokony manantona ny sankinina ohatra alohany atongavany any amin'izay pakzay misy andraikizay na afaka manatitra mivantana ny ampaka ihany keo ve ny paky ihany keo ve ny olona alonga maresiko le amalina an'izay fanontanian'izay azo atao zay le atao hoe plainte à parquet afaka mametraka fitorenana izy
dia le procureur zany mandinika amin'izay fotoan'izay na le fanadiadiana ho ataony ao anivon'ny fampanoavanao ihany na ho atolony rehefa avy eo ampitsara-panao fampitorana raha mila fandalinana lalalina kokoa ny fa matetika dia alefany ho adiadiana le raharaha na ny ambianco na ny amin'ny gendarme io na ny amin'ny polisy tadiva tsy hoe bianco ihany koa nge fa ny gendarme na polisy zany entité daholo afaka mamakafaka daholo zany dia azo atao zany zay zavatra zay misy moa reo olona avy dia mitondra fitoriana mivantana na ny ambianco izy na ny amin'ny gendarme na ny amin'ny polisy rehefa vita ny fanadiadiana ataon'ireo anankitelo reo dia alefa ny raharaha dossier alefa ny mpaka dia mandinika amin'izay mifampanoavana dia mametohina le raharaha noho zany rehefa manana fasahin'ny olona zany zao no tadiavina hoe sahi mitoroka raha ohatra ka misy efa zay araka ny tenin'ny DG Bianco hoe mba asio vesatra le izy kosa fa tsy azo atao mitoritorok'olona fotsiny fa asiana vesatra asiana pirofo kely aloha le izy afahana manomboka ny fanadiadiana zao mantsy matetika ny zavatra mitranga nge ozy izy ny olona matetika mandray an'izany so ihany fa tafatsangana le paka eto Mahajanga fa rahanay milona elabe mihitsy le ary amin'le fitsarana ery amoron-dranomasina ery ka tsy zay le izy kiosa fa zay raharaha mikasika ny andraikitra zay sahaniny pôle anticorruption ihany mba entina kosa ny pôle anticorruption fa tsy hoe zay akovery zay hoe mampiaya daholo le haya zany tsy mety aya raha vao tsy azoko azon'le olona le fandehan'le raharaha ny fitsarana mahazatra dia le mpitsara atao nanao an'izao tsy mety ohatran'izao tsy zay tsy azo atao manasoketa olona zany kosa faritany Mahajanga resantsika satria reny voaparitany nametrahana ny paka raha tokany amin'ny faritry Melaka na ny amin'ny faritry Sofia izy ohatrany ahoana ny toky metsika nireo vahoaka reo raha ohatra ka mitoroka izy anivon'ny gendarme ohatra ahoana ny ahatongavany aty amin'ny faran'ny fitsarana raha fitsarana paka fanamitsarana zao ny paka zay mipetraka eny amin'ny reny voaparitany dia misahana an'ireo reo faritra ray manontolo zay mitovy amin'ny compétence ny cour d'appel mahazatra zany hoe za moa tsy dia malala loatra ny momba ny faritra reo le zay rehetrarehetra tafiditra amin'ny cour d'appel Mahajanga zany dia sahaniny paka eto amin'ireny vohitra daholo zay zavatra zay ary io nge zao hoe na any amin'ny ataoko raha hoe any ivelan'ny Mahajanga ville le olona no mipetraka na any le raharaha no mitranga dia misy afaka manao fanadiadiana foana nge any na gendarme ny Bianco nge afaka mihitatra nge ny andraikitry ny Bianco amin'izany zavatra zany dia rehefa vita le fanadiadiana zany dia entina le izy mankaty amin'ny paka aty amin'ny renivohitra afaka mandehandeha koa le mpitsara koa afaka mandeha mpitsara mpanao famitorana ny eo amin'ny mpitsara fampanoavana afaka mandeha mivoaka manao an'izany fanadiadiana zany ihany dia rehefa tonga koa fotoana itsarana misy le atao hoe audience foraine azo ny mpitsara mpamoaka dedy tsara na mipaka eto Mahajanga renivohitra mandeha miorganisena zay zavatra zay ary tena tafiditra ao anatin'ny asa tokony ataony mihitsy zany mba hoe tena manatona akaiky n'le vahoaka le fitsarana amin'izay fotoan'izay efa tena aporosihana mihitsy mpitsara hoe ohatra hoe isam-bolana na farafahelany hoe isaky ny volana tokony midina any amin'ireny faritra ivelany ireny zany dia amin'izay fotoan'izay manatona ny vahoaka le fitsarana fa tsy mionona fotsiny eto an-drenivohitra zay mantsy lazaina indraindray hoe ny paka dia ao Antananarivo fotsiny dia ahoana nyre amin'ny faritra lavitra be ary Morombe Iorombe tsy fantatry tsony ohatran'izay fa tsy zay le izy tsy zay le izy fa raha fa mbola eo aloha le sepaka dia sepaka manao any amin'ireny ny toerana lavitra ireny satria sepaka isaky ny fitsarana zay misy ny fitsarana mbara tonga voalohany arange mbola tsy mahenika district rehetra Madagasikara ka ahoana moa hoe paka zay vao napetraka malina hoe tsy maintsy ahenika an'izany fa lalàna miteny hoe enina ihany ny paka
fa ao amin'ireo kosa rehefa tafapetraka kosa ireo reo eninareo dia mino ary matoko mihitsy ny tenako fa afaka misana lavidavitra kokoa le izy marafarany sika fantanina tena farany tsotra be le fantanina mandala tanaty saiko ato le izy dia tsy tantoko ny tsy antany azy tianareo ve niasanareo satria karama dia ataonao le izy tiako ny asa fa tena mampitady fahavalo aloha raha iala amty fa lasa be fahavalo fotsiny io zay tempo taminareo tamin'ny voalohany ohatra ako manokana zao telopolo taona tao anatin'ny fitsarana nisy fotoana sindaka kely tamin'ny fitsarana dia niasa tany velany tany miseritry ny Nations Unies tany nahitako expérience hafa be mihitsy le tany amin'ny seritry international dia ohatra tany mihitsy range nolo nahita an'ity anty hoe amanina moa zavatra mba hitako tany zava-baovao raha mba hitiko amin'ny fireneko ary sy ny tenako dia vonona mihitsy ako ary manana zay conviction fa hoe ilaina le miady mikolokolo tsy mety koa ty asa ty raha tsy manana zay conviction zay dia za manokana aloha dia hoe tiako le asako ary le zavatra sahako miroso amin'le izy foanatrany tsy mitakiratra matota le général ady mikolokolo zany asa nataoko nandritra ny 12 taona zay 4 nanomboka niditra tao raha toka 20 taona nampitsara matoy izy atao 12 taona zay sady tiana ny maresy lahatra ilay asa fa ohatry ny atidy rehetra amin'ny firenena io dia misy fotoana ianao mety any amina sehatra hafa indray dia izao aloha zany dia niato amin'ny samifinina ary dia manatanteraka ny asa arak'izay tokony hanatanterahana azy mazava loatra ny asa moa sarotra ny manao asa tsy tiana ary tsy maharesy lahatra no ngamba ny anankiray fa ny faharoa tena raha tsy misy ny ady mikolokolo dia ohatra ny mety veny fanambola velona ny olona raha fijery azy dia manampy amin'izay mba mety ametraka amin'ny fahamarinana eto amin'ny tany sy ny firenena maharesy lahatra zany dia tiana le asa dia eto alohantsika marina fa fandalovana ihany koa ty fa mieritreritra fa mba metraka zavatra aloha fa naiza misy ianao naiza misy iany tena dia afaka atao ny ady amin'ny kolikoly rehefa maharesy lahatra makasitraka asa masina aloha le izy fa reo zay mahafantatra anazy zany tao amin'ny sefafia taloha dia tamin'ny 2019 vao nitendrena ho FLONCS fa marina fa tsy maintsy ohatran'ny miditra ato anatiny ihany satria izy moa no tena manana ny fahefana raha tsy ny fanjakana ka sarotra le asa tsy azo lavina zay fa tiana le izy satria ny firenena ny fitiava-firenena fitiavana ny vahoaka malagasy lafo amintsika loatra le kolikoly izay ihany koa no mamarana ny fandarantsika tompo klasy tompo vavy isaoranay inareo efatra mianada zay vahiny nanaiky no vahiny ny fandarana inona ihany koa fa nahazo zavatra be da be sika piaino nandritran'izay adiny ray ny fampiresantsika teto zay inona ihany koa fa voavaly avokoa ireo fanontaniana zay nanitikitika anareo ary mirary soanareo zay amin'izao arivariva izao makasitraka indrindra tompoko sotranao ihany koa tatefandriana nanaiky nandray ny vahintsika sotra indrindra tompoko